Mampianatra antsika rehetra ny tokantrano any manaraka izao fandarana manokana izao. Ity fandarana ity dia nokarakaraina manokana taorian'ny fihaonan'ny son éminence le grand Ayatollah Ali Sistani tamin'ny pape François ny asabotsy enina marsa lasa teo tany Najaf. Manambahiny isika atao anatin'izao fandarana izao miarapanareo efatra amin'ny rahalahy mianaka nanaiky mivahiny atao anatin'ny fandarana. Sheikh Komel misahana ny fampianarana ny finoana sy ny fitaizana zazakam-botsy ao amin'ny centre Rasoul Akram. Sheikh Hanifa lehibe ny CROI co-président ny Sizama ary tale général ny centre Rasoul Akram. Sheikh Salim Ali Youssouf solitenan'ny PAM ary mpikambana ao amin'ny UMI Madagasikara ary amaranantsika azy i Sheikh Rijal filohan'ny UMI Madagasikara. Isan'ny tantara nanamarika iny herinandro lasina ny fihaonan'ny lehibe ny finoana rotota, ny finoana katolika sy ny finoana silamo tany Najaf alohan'ny hanombohantsika ny dinidinika miaraka amin'ireto vahintsika reto dia andeha arahantsika ao anatin'ny minitra fohy hoe iza moa i son éminence le grand Ayatollah Ali Sistani. Tantaram-piainan'ny Sayed Ali Sistani teraka tamin'ny 30 aogositra enimpolo sy sivanjato sy arivo. Sayed Mohammad Baqir no anaran-drainy ary Sayed Ali no raibeny. Lehibe tao anatin'ny fianakaviana manam-pahaizana sy tsotra izy. Vao 5 taona monja dia nanomboka nianatra ny boky masina Qur'an tamin'ny reniny Aqa Mudir. Tamin'ny fotoana zatovo azy dia niditra tao amin'ny ivon-toerana fivavahana izy nianatra ny famakian-teny, fanoratana, matematika ary ny géographie basique. Nahazo ny mari-pahaizana calligraphie tao amin'ny ivon-toerana Mirza Ali Aqa izy. Tamin'ny taona 1730 hijria na ny taona 1770 nianatra ny soratra masina tao amin'ny Université Islamique Hawza ary ny farany taona 1730 hijria na ny taona 1770 dia nifindra monina tany Qum izy ary nanomboka nianatra ny fiqh sy ny usul tamin'ny Sayyid Hussein Tabatabai sy Sayyid Qohkamari. Nandritra ny fipetrahany tao Qum dia nifanerasera tamin'ny Sayyid Bahbani ny tenany. Taorian'izay dia nifindra tany Najaf izy ary nandritra ny diany dia nijanona tao Karbala izy ankalaza ny faha-70 andron'ny martirany Imam Hussein alayhi salam. Rehefa tonga tao Najaf izy dia nanaraka tsy tapaka ny famelabelara-kevitra mahakasika ny fanalefaha-pitsarana nataon'ny Ayatollah Khomeini sy Sheikh Hussein al-Hili nandritra ny fotoana maharitra. Nanatrika ny famelabelara-kevitra nataon'ny Ayatollah Mohsen al-Hakim sy Ayatollah Shahrudi. Ny taona 730 hijria na ny taona 1770 dia niverina monina tany Mashhad izy tany izay nahaterahany. Ny taona io ihany dia nahazo ny mari-pahaizana nahavitan'ny ijtihad izy. Fotoana fohy taorian'izay dia nanao fikarohana sy fampianarana momba ny fanalefaham-pitsarana izy ary voafidy hanana ny fahefana faratampony eo amin'ny lafin'ny finoana sy ny fitantanana ny seminaire tao Najaf. Atreo dia nanomboka nitarika fivavahana tao amin'ny moské izy ary ny taona 430 hijria na ny taona 570 izy no namonjy ny hajj tany Lamek voalohany ary hatramin'izao dia mbola mitohy ireo fitarian'ireo mpino silamo maro anisa. Fantatra manokana izy amin'ny fandaliny ny fivavahana sy ny fiarovany ny filaminana eo amin'ny fiarahamonina ary maro ireo hafatra sy lahateny nataony mahakasika izany. Isan'ny nahafantarany maro azy ny fananany fahaizana sy fahendrena, ny filaminana ary ny fanetretena nananany. Hitodika aminao manokana Sheikh Komel anombohana ny dindinga sy ny tafatafa amin'izao fandaharana izao. Araka ny lateny nataon'ny filohan'ny Eglise Katolika taoriany ny fitsidiana nataony tany Najaf iny dia nasehony navohitrany manokana hoe olona tsotra sady manana fanetrentena i son éminence le grand Ayatollah Ali Sistani. Manasanao ary amela belatra ao anatin'ny andiniteny vitsivitsy mahakasika an'izay son éminence le grand Ayatollah Ali Sistani sy ny fomba fiainan'izay. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashraf al-anbiya'i wal mursalin, habibillahi al-alamin,
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله العلماء ورثة الأنبياء. ولنتين دي مكاسيتك الله سبحانه وتعالى هر مكاسيتك نرويان كوا دين رفنا مدام في زور زي ناسنا يمتي فتونا إذا يفاتيك إرساديس كما كاس كان زابطا منانتانزا أم تنتارا نزانا كل بين نرهيت دين رفمتيك بين الإسلام سينماتيك كريستيان نمتي فتونا فويكيلتي رأيتك تم تنتارا تيو ديتك ني زابطا نكرو لهبي إتك ني فنمبارا ni zana kulumbili na rihita sankanavaka indin rafa ni finuna runtuta ni finuna islam ni kristian satia ni fanrai ni raimandeni lihbe itachika fa Pape François ndino natika ni raimandeni chika ayatullah na kore mandeni lihbe Sayyid Ali al-Hussein Sistani fidahullah rateni irkandemanta Muhammad sallallahu alayhi wa alihi dinichika izmistinaz malaziman huwe marna fa Europanduv ni pamnandiyita redia iruma na pahaisan ka Sayyida Sistana fidahullah izai andemanta ni yarwaj dia arayam do mana pahaisan panduwa iru pamnantika hita nanum kutamni Adam katam pamnantika Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam arijan ko dia suntena ni imam sika farum bin fud jentunawi naibul imam صاحب العصر والزمان زانوي سلطان الإمام سنتنوي المرجع الأعلى أم زوفتنا إزو إذا موي سيدة سيستاني فضح الله رجلتي كان تنتعرف ويفوي أرتتوك نوزاون ريسك ساتيا زاو دي كيلانز رجلتي كان فوناتي أنا نزان ما نبحيز نزان فكنيفا دي تيكا مريسك كيل مكاس كان زان ما نبحيز نزان سيد دي أنغرناز دي علي الحسيني السيستاني رجلين تنغرناز دي سيد علي تيركا تنفاتيلو نفولنا أو تميلا 1930 زانوي فمس مستونيا سيد سيستاني أتامزو أرتيركا تن مشهد تن إيرانزن نتيراهني أرني أرمبيركا تن باباني زي نيسان مانا بيزنغ لبيكو تيوالوا سيد محمد باقر السيستاني زي باباناج تيوالو أرنان بياناتاز نريد ديمتونج فنيدكاتني فنارنا تنفاركا بالفلطان ديزي إفان هازولي كليم بناكوا لأمام زين ماربونايت تم باباني نون فالالان زناس فايندين نانغ تم زفتون زي دافيو يسين في دمون تنقوم المقدسة أو نرايان تمني توناني يويون روبولتوناتيو دافيو نفندمون كاني العراق أرن بيتكا يو النجف الأشرف إذا كيلاني إمام تيكا علي بن أبي طالب زي للاي مانغ ميزاج مني تنتارن الإسلام كسيد سيستان ديا أرنتين ديا علي سيد علي فنون دادا بين بيت كانتوينو سيستاني أو نيرانديا لا سايز نونتون رليانارنا وي سيد علي الحسيني السيستاني كايز ديا مانا بايزنا زي مانا مايزازي مانا فايندينا زي مبولا هيرساندو مانا بايزنا تكابريتو تونغا مانا تكيتو زي مكاسكا زي نغامباني افيتي ام كل مكاسكاني يو مانا بايزنا تيكا سيد السيستاني حفظه الله راتي يفتيكا ني تنتارني تشانغا دينيسني faninjena natao ireo kristianina tamin'izany fotoana izany Sheikh Rijal mitodika aminao manokana mahakasika an'izay tamin'ireny fotoana ireny dia son éminence le grand ayatollah Ali Sistani mihitsy no niaro isan'ny niaro ireo kristianina nandritra ny faninjena amin'ny mampino silamo anao ahoana ny fandraisanao izay fanapahan-kevitra nataony son éminence le grand ayatollah Ali Sistani zay manoloana ny fiarovany ireo kristianina bismillahir rahmanir rahim nanarn'andriamanitra lehibe indrafo lehibe fiantamy misaotra amin'izay fanontaniana zay milaza tompo Allah subhanahu wa ta'ala ao anatin'ny soratra masina Qur'an latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون نفنتنينا موا راه فيرناكم منين كتشوتشا كوا فاكم مالسي andresantsika azy di hoe ahoana ny fahitana ny fiahina sy fan'ny position raisiny Ayatollah al-Uzama Sayyid Ali Sistani ny amin'ny hoe fiahinan'ireo rahalahy sy anabavy kristiana tao Irak tamin'ny fotoanany faninjehana zay natao azy ireo tsara petraka zay fanontaniana zay sady efa tokony napetraka ela be fa occasiontsika moa zao ny amin'ny fiaonan'ireo ray aman-dreny roa tonta solitenany mpino Islam amin'ny vaninandro zay misy antsika zao Ayatollah al-Uzama Sayyid Sistani hafadhahullah sy solitenany
mpino kristianina zay filoha faratampin'ny mpino katolika zany ao anatin'ny fiangonana kristianina papa de izay fihetsika zay de tena isorana n'izy roa reny zany nanatanteraka an'izay zavatra zay ary lesona lehibe ho antsika maneran-tany zay io zavatra io mety hoe niainga noho nyizay fiahina zay na noho ny antony hafa izao fiaonana zao fa rehefa nandeha le fanenjehana amin'ny tsy ara-dalàna amin'ny tsy izy izay olona nisandoka ny anaran'ny finoana islamo no nanenjika nireo mpino rahavavy sy anabavy rahalahy kristianina tao de nitrangana ayatollah al-Uzama hoe zay nroana avy any amin'ny tany nabe azy reo ny firenen'izy ireo mbola tao Irak any zany fa nivoaroka amin'ny toerana zay nanjakazakany Daesh État islamique de niraisy ny Saïd reo nomena sakafo nomena trano anelanelany Najaf sy Karbala misy toerana zay Mawakib toerana zany fampiantranoana ireo olona tonga manao karazana fivahinina na pèlerinage manao ziara ny Imam Hussein any Karbala de ireo toerana misy toerana maromaro misy trano maromaro zany fandraisam-bahiny fialan-tsasatran'olona mba hanao an'izay de tongotra lava zay de nomanina io toerana io zany natao nandresan'ny Ayatollah al-Uzama Sayyid Ali Sistani anireo namana anabavy sy rahalahy kristianina zay novoarokany ny Daesh tamin'ny toerana nisy andreo reny zay zavatra zay tena marina mendrika isorana azy ary atrosa lehibe eo anatrehan'izay fa mino aho ary zoko ihany koa azomenareo tsiny zany aho raha mitodika manokana amin'ny antoeram-boninahitra ny papa makasitraka azy amin'ny fanetretena nataony hoe ny alavy any izy nandeha mba hanatanteraka ny fiaonany roa tota ireo olona tena stara lehiben'ny finoana anke ireo olona roa reo de tanteraka noho ny fiangany avy any ka izay zavatra zay fandraisana mivantana amin'ny andininy zay novoakiko teo am-piandohana satria ao anatin'ny Suratul Maida miteny Andriamanitra hoe ary hahita ianareo na hahita ianao wala tajidanna akrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara teny zany Andriamanitra ilay tsy toa ilay hatrizay mandrakizay amin'ny mpaminany Muhammad hoe ary tena marina hahita ianao fa amin'ireo olona reo misy olona tena kaikaiky kokoa fitiavana an'ireo mpino de iza zany ireo zay mitenitenan'izy ireo hoe kristianisy ka aveo nitoizan'Andriamanitra ilay teny dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhban satria misy mpitarika finoanany amin'ireny misy olona tsara fitondran-tenany eo anatin'ny reny ka zay zavatra zay voamarika zany ity andininy ity ary tena fahagagana lehibe ny amin'ny fanetretena amin'ny papa nanatanteraka an'izay nanatanteraka n'izay fiaonana zay ka tsy zava-baovao zany ny amin'ny mpino silamo ny hoe ray aman-dreny toteny tahaka ny Ayatollah al-Uzama Sayyid Ali Sistani ny mandray fanapa-kevitra mampiantrano satria tena marina tsy ray aman-dreny irakianina fotsiny Ayatollah al-Uzama fa ray aman-dreny zanak'olombelona amin'ny toerana zay misy azy iny ray aman-dreny ireo mpino rehetrarehetra ary mino aho fa raha ohatra tsy nanana an'izay fahefana zay ka nitsofoka tao an-tranony ireo olona reo de omeny niraisiny tao an-tranony tahaka ny zanany izy ilay manana teny fampiralaina malaza amin'ny sampino na sampino silamo zany na amin'ny mpino silamo sy mpino kristianina ary teny farany teo hoe nareo ange avy aminay zahay avy aminareo ampy ary teny lehibe zany fandresaka tsitsiny fa tokony hiazakazaka ny mpino zany hanatanteraka sy hanaraka an'izay lalana zay mba tena ametraka ny fankatiavana zay ngamba ny azoko ary misaotra anao sika amin'izay valiteninao zay raha nyfazahoko ny valiteny nomenao teo de tafiditra ihany koa son éminence le grand Ayatollah Ali Sistani eo amin'ny resaka politika satria raha tsy nanana izay fahefana zay koa ihany koa izy tsy afaka tsy nanana fahafana hiaro an'ireo kristianireo mitodika aminao Sheikh Salim Ali Youssouf afaka mitondra fanazavana bebe kokoa ve ianao mahakasika n'izay anjara andraikitra eo amin'ny lafiny politika ananany son éminence le grand Ayatollah Ali Sistani zay amin'ny anaran'Andriamanitra ilay fara fitsimbinana ilay fara indrafo isorako manokana ianao amin'izay fametrahanao an'izay fanontaniana tsara fipetraka izay ary milohan'ny etomboako dia arabaiko aloha ireo ralahiko izay vory miaraka amintsika eto hanazava mahakasika an'izany ray aman-dreny Ayatollah Sayyid Ali Sistani izay ray aman-dreny lehibe ary kintana sy volana ary masoandro maneran-tany zany satria manome ny hazavany sy ny hafanany amin'izao tontolo izao hitantsika zany tamin'ny
ilay fionana manatantara nandalo tamin'ny farany teo. Tsika raha iresaka mahakasika ny Ayatollah Sistania, izy tsy mpanao politika fa mahay politika. Zavatra anankiroa samihafa izany zavatra izany. Ny olona mahay politika manko a dia olona mahay mampiavana ary olona mahay mandamina ny tanàna ary olona tsy mijery ny aty sy ny aroa fa mandray ny olombelona iray daholo. Raha mijery ny tantaran'ny Irak isika taorian'ny nahalasany fitondranany président Saddam dia nikorotana tanteraka zany Irak zany. Kanefa tao anatin'izay fikorotanana zay dia nandray ny andraikitra tanteraka izy hoe amin'ny maharay aman-dreny ahy inona ny zavatra tokony ataoko amin'ny ireto vahoaka ireto, amin'ny maharay aman-dreny ny tenako. Izy tsy mpanao politika fa mahay politika. Tao anatin'izay zavatra zay nametrahany manao hoe rehefa nisy ilay korontana niseho dia namoaka fatwa izy, namoaka didy amandalana manao hoe andao ianareo mpanao politika rehetra sy ny vahoaka rehetra hivondrona isika ary anao fifidianana. Fa saingy napetrany tsara ao anatin'ilay fifidianana hoe tsy misy fankalahana ao anatin'ilay fifidianana fa mila fifidianana madio miaraka mandatsa bato ny rehetra ary ao anatin'izay ny olona rehetra dia afaka milatsaka. Tsy misy hoe silamo, hoe shity na sunnity na kristianina na katolika na inona fa afaka milatsaka daholo zay olona ty hilatsaka. Dia tao anatin'izay ny angaviany ireo vahoaka irakianina rehetra hoe hiaraka andatsabato ary nametrahany manao hoe aoka zay tonga ao anatin'izay toerana zay tsy hanao valifaty amin'izany izy satria isika olona anankiray. Zay nandiso fa aoka ireny olona ireny zany tsy hanao zavatra hafa ao anatin'ilay fitondrana rehefa tonga amin'izay toerana zay. Zay zavatra niseho tamin'ny taona 3 tamin'ny taona 4 satria rehefa mijery ny tantarany isika dia mahita hoe nametraka tantara foana izy tao anatiny vanim-potoana rehetra zay niainany tao Irak. Tamin'ny 4 ihany koa nisy ny crise lehibe zay niseho tao Najaf al-Ashraf, zay tanàna anankiray manana ny tantarany zany, manana ny lazany satria toerana anankiray zay misy ny fasan'ny Amirul Mu'minin Aliyun alayhi assalam. Nisy korontana tao fa tao anatin'izany dia niditra antsehatra ny tenany namahan'ireo olana atao amin'ny maharay aman-dreny azy fa tsy amin'ny mahampanao politika azy fa ray aman-dreny. Ary nahagaga lazaiko anareo masoandro olona io manome ho hafanana ho an'ny rehetra dia tiany rehetra. Ny rehetra rehefa izy miteny dia manaiky ny teny ny avokoa ny rehetra satria matsapa hoe manana ray aman-dreny tsy mitanila izahay, manana ray aman-dreny mity any zanaka ny izahay. Noho izany ny mpanao politika rehetra dia mitodika aminy ary ny vahoaka ihany koa dia mitodika aminy. Rehefa mijery ihany koa isika tamin'ny taona 4 dia nahita ny hetsika izay nataon'ireo Daesh tao amin'ny tanàna ary nisy ny fanakorotanana natao ny fifamonoan'ny mpino silamo samy silamo. Fa kosa ny zavatra nataony tao anatin'izay nametraka paikady mazava izy aoka isika tsy famono dia nametraka n'ilay teny mazava manao hoe anifosana ny sunna dia tenanay. Mila fantatratsika izay shiite izay zavatra zay ireo sunnite ireo dia tenatsika ihany. Raha ohatra tsika mifamono dia mamono ny tena tsika. Zay zavatra zay napetrany nandamina ny tanàna. Ankoatran'izay rehefa mijery isika mahakasika ny kristianina, Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, Sayyid Ali Sistani azafady, izay manana ny toerany ambony indrindra amin'ny resaka maharay aman-dreny azy zay dia nametraka an'ilay teny izay napetraka ny Amirul Mu'minin hoe ny olona rehefa ny olombelona io dia misy karazana anankiroa, manana sokajy anankiroa ny olombelona. Rehefa olona tsy mitovy finoana aminao dia tadidio fa olombelona mitovy aminao. Ary zay zavatra zay raha ohatra tsika manaraka amin'ny tantara dia napetra n'izany hoe ny silamo mila mipetraka amin'ny mahasilamo anazy, tsy mikasikasika ny olona izay tsy mitovy hevitra aminy. Fa rehefa tsy mitovy hevitra aminao io dia apetrao olombelona mitovy aminao. Ka rehefa olombelona mitovy aminao tsy anaovanao herisetra io, tsy anaovanao siketa io satria olombelona mitovy aminao. Ary zay zavatra zay napetrany ary izy niady foana ny zony kristianina tao Irak amin'ny maharay aman-dreny azy hanazava ny lalana zay tokony alehan'ireo olona mpanao politika hoe tsika mpanao politika. Le politika anareo aoka politika hadio, politika mitsinjo ny vahoaka fa tsy politika mitsinjo ny tena anareo ihany. Tsika zao raha mijery an'le toerana zay mipetrahana
izay nahavariana n'izao tontolo zao hoe nisy olona avy ny eritreritra hoe Saïd Ali Sistani dia mipetraka amin'ny elakelan-trano ohatrany ireny raha ohatra raisitsika hoe ambany tanàna zany andraisantsika anazy hoe ambany na mety papa rehefa nandeha taniny dia gaga hoe ay ty olona ty ve mipetraka ty nefa ty olona ty enony zao tontolo zao nefa nijereo ny toerana misy anazy satria ampisehony Andriamanitra hoe ny olony Andriamanitra naizanaiza amin'ny toerana misy anazy dia mijanona foana izy olony Andriamanitra zay ary fantatra ny olona rehetra ary rehefa tonga tany angamba papa mety mahay mitantara izy mety rapitso afaka rapitso izy mety resaka n'le toerana jereo le nandraisana anazy toerana tsotra fa am'le hoe napetran'izy ireo hoe tsika pirala dia hita le zavatra rehetrarehetra iny zavatra iny raha jerentsika miresaka politika dia mametraka fahatoniana ao Iraky ary matoky ny vahoaka irakianina amin'izao fotoana zao fa ny Islam sy ny Kristianina dia raha ihany tamin'iny zavatra lehibe zay niseho iny satria zavatra manatantara kokoa ary hitantsika ny olona rehetrarehetra amin'izao fotoana zao dia miazakazaka mijery hoe iza zany Saïd Ali Sistani zany satria fiheveran'ny olona anazy hoe olona tsotra kanefa kay olona tsotra fa manandanja satria tsy izy ny antso hoe avia ty amiko fa le olona izay manandanja eo amin'ny tontolon'ny kristianina lehibe ny finoana kristianina no nangataka taminy hoe zambo mila miona aminao dia tanteraka zay ampisehoana hoe itsika dia prala ary zay firalahina zay mila mipetraka amin'ny toerana rehetra na eto Madagasikara zany na ivelany Madagasikara ka raha misehatra politika zany no jerentsika Saïd Ali Sistani izy tsy mpanao politika fa izy nametraka amin'ny toerany manao hoe rehefa misy ny olana ara-politika dia za afaka mamany zay olana zay amin'ny maharay aman-dreny azy satria izy tsy miditra misehatra politika fa rehefa misy zavatra hitany hoe mikatso ao amin'ny resaka politika mety manimba ny firenena dia miditra izy manome vahaolana dia nekeny ny olona rehetra izy tao Iraky dia hoe ray aman-dreny izy ary meky ny maharay aman-dreny azy zany ny olona rehetra satria izy nametraka amin'ny tenany hoe olona tsotra ary tena tsotra tokoa satria na ny trano petrahany ary hitantsika iny tsy hoe trano anazy fa trano maninona mbola trano fana ihany koa iny trano tsotra kely iny hoe olona manana mitoerana ohatrany reny ve dia reny ve ny trano tokony petrahany fa izy mametraka hoe rehefa mijaly ny vahoaka dia za koa mijaly miaraka ny vahoaka nona ny vahoaka dia nona miaraka ny vahoaka zay ny tena politisianina fa tsy mameno ny kip ary zany ny anjara toerany Saïd Ali Sistani ao Iraky amin'izao fotoana izao misaotranao saika amin'izay valim-panontanianao izay teny miverimberina foana teo amin'ny rotonta na avy aty amin'ny son éminence le grand Ayatollah Ali Sistani na avy amin'ny ankilany Papa François ny teny fampanjakana amin'ny filaminana ny firaisana ny fiankenkeloka na ny adikatsika amin'ny teny vahiny hoe union confessionnelle chaque nifa mitodika aminao manokana afatra miverina foana io filaminana firaisan-kina firaisam-pinoana taorinan'iny fionana lehibe manatantara izay nampivoaka mihitsy ny fehezanteny hoe fionana teo amin'ny lakilosy sy ny minaret na adikatsika amin'ny teny vahiny ihany koa hoe la rencontre historique entre cloche et minaret mety isy ve ny fiovan'ny fandraisan'ireo antoko-pinoana hafa ny finoana silamo hoe finoana tsy mianao anatin'ny etraketraka satria na tamin'iny diany Pape François farany iny azy betsaka ny kristianina natahotra ny ain'ny Pape François hoe anahoana iny diany iny mety izy ve ny herisetra mety izy ve ny fanalana bazaka nefa raha ny fahitantsika azy nizotra antsakany sy andavany sy tamin'ny mpilaminana ny fitsidihana nataony izay nandritry ny 4 andro tany Irak ho toyny iny ary ve iova ve ny fahitany zao tontolo zao ny atao hoe finoana silamo sa hoe manahoana ny mety toyany Bismillahirrahmanirrahim makasitraka ny namantsika jiaby ary zay mahintsika zao misaotranao moa atao mifezoa fa alohan'ny amalin'ny questionao dia za mba magnana fanontaniana anao zao vehivavy kristianina miasa amin'ny centre islamique voniditra anao dia somary gaga ahory moa l'islam reto centre islamique dia ahoana no nitanao amin'ny environnement musulman reo azafady en 2 mots si tu peux expliquer raha ny amiko manokana tsy nisy eritreritra mihitsy tato amiko
hoe indray andro iara-miasa amin'ny mpino silamo satria tsy haiko na mety misy olona hafa manana fomba fijery amiko fa taorian'ny attentat tany États-Unis tena nanimba ny fomba fijeriko ny atao hoe silamo satria vao mieritreritra hoe na maheno hoe silamo dia efa tonga voalohany aty an-tsaiko hoe korontana, famonoana, habibiana fa rehefa tafiditra tao anatiny hoe toeram-piasana ny ara-miasa tamin'ny olona silamo ny tenako dia nahita ny tenako hoe mitovy aminay kristiana ihany ny mpino silamo ohatry ny fiarahamonina rehetra hoe misy ny olona tsara misy ny olona ratsy. Exactement. Bon. Sotran'Andriamanitra angamba eo amin'ny minimum 15 à 20 fois nazo fahasoavana amin'Andriamanitra za à chaque fois mandeha Irak dia manao fivoriana miaraka amin'ny Ayatollah Sistani. Dia zavatra ray ny tsapaiko misy hafatra tena hoe universel ary zay lazain'ny pape teo hoe son message c'était universel ho an'ny tontolo zao. Zao ohatra voalohany hafatra aminy any le olona zay manao taklidinazy na hoe zay olona tonga aminazy dia hoe il faut que tu respectes ton entourage. Zay tianao ataonao aminao tsy maintsy ataonao amin'ny namanao na christian izy na gasy izy na karana izy. Donc ça à chaque fois il met toujours les points sur les i. Ary zavatra anankiray sotran'Andriamanitra za monaka fitondrana ny MCROI dia misy tartasy avy aminazy amin'ny teny arabo hoe ijaza ohatrany hoe permission. Dia nangataka taminazy za hoe Ayatollah hitanao aminay islam zany misy zakat misy khums on appelle ça aumône en français. Dia zaho mila manamboatra sekoly orphelinat zavatra fasoa zavatra acte social fa tsy any islam le izy ho any toute personnalité. Dia za nieritreritra hoe afaka magnome izy tsy afaka magnome dia sotran'Andriamanitra fa tena olobe izy. Izy zany nagnome autorisation ho anahy étant président de la communauté koja manana autorisation officielle avy aminazy hoe zay acte zay action zay asa soa manasoa ny olona école izy io orphelinat izy io hôpital izy io vovo izy io raha hoe magnome avantage ho an'ny olona dia vous êtes autorisé à utiliser l'aumône. Zay dia efa proof hoe tena olona mieritreritra ho an'ny l'humanité en entier. Ary zay angamba confirmé ny son éminence le pape izy tonga tamin'ny Rome tao. Deuxièmement zahay moa androany nandeha tamin'ny représentant le pape androany maraina tena nanao fivoriana miaraka aminazy hoe tokony selon le hafatra message ny Ayatollah Sistani si pape le modèle de la paix hoe tokony miaraka atsika hanaparitaka fitiavana firalahina fahasoavana fagnomezana an-tana aty any Madagascar. Donc son excellence le représentant du pape il a accepté, il a dit on va essayer de voir comment on peut se réunir ensemble pour partager l'amour, le respect d'autrui, comment pardonner les autres. Arza minufa modèle one gas rehetra one tontolona zao de hoe tsy maintsy manaja ny namanao, tsy maintsy magnomeza tanana ny namanao. Ary zay ngamba proof hitanao ny centre islamique surtout centre chiite raha mahitanao misy sekoly tsy sekoly aminany ho an'ny islam fotsiny ho an'ny rehetra. Ity zao la sagesse on a 280 enfants majorité ce sont des chrétiens. Ohatran'izay koa anao mahita amin'ny fizarana sakafo ary io zany tena fampiararana ary fampirisina avy amin'ny Ayatollah Sistani. Zay olonona tsy maintsy amenao sakafo izy ka aza mijery anao hoe gasy izy ty karana izy ty manana finoana izy ty na tsy manana satria avy amin'olona avy amin'Andriamanitra zany olona io. Ary misy tantara masina avy amin'ny
Amir al-Mouminin, Imam Ali, satria Sayyid Sistani io zany c'est un partisan de Imam Ali, zay mampasia anazy. Dia misy amin'ny tantarany islamo pendant le calife de Imam Ali, izy zany c'est le chef suprême de la nation. Mandeha izy miaraka amin'ny namanazy dia mahita olona antitra, eo izy mangataka eo. Dia nagnontaniany namanazy hoe iza olona ty? Dia le namanazy milaza teny olona kristianina efa antitra. Dia tezitra be Imam Ali, za tsy mangitany, inona ny finoana azy? Za mangitany, iza olona, inona antony mangitany? Inona andro izy mangataka? Dia natsona le olona, Imam Ali sy miantso anazy hoe inona antony anao mangataka amin'ny lalana zao? Laza izy hoe za tanora niasa tamin'inareo tamin'ny Islamo, efa antitra za lasa retraité, tsy sasa, tsy sakafo dia petraka amin'ny lalana dia mangataka. Tezitra Imam Ali, laza ny namanazy reo hoe ty olona ty tsy maintsy aminareo fanampiana avy amin'ny Beitul Mal, avy amin'ny caisse nationale, avy amin'ny trésor social. Dikan'izay le islamo zay mahazo bourse na zay mahazo, comment on appelle ça, tous les ans, tous les mois, mahazo pension, ohatran'izay koa le olona rangabe ty tsy maintsy aminareo pension avy amin'ny trésor national. Moi je pense que c'est une leçon vraiment à l'échelle internationale, modèle ho an'ny tontolo zao, dia hoe tsy maintsy manaja ny olona, ary izay tena hitako hoe fampianarana masina avy amin'ny Ayatollah Sistani. Misy zavatra ray tokony ampiko azafady, androany za nijery message dia nitako anatin'ny internet hoe jusqu'à présent 1 milliard de personnes dans le monde manao recherche amin'ny Google momba ny Ayatollah Sistani, momba ny Najaf, ary momba ny rencontre ny son éminence Ayatollah Sistani, c'est le grand pape. Dikan'izay efa misy antony izy io, olona masina zareo ary olona mitondra antsika amin'ny lalansoa. Eny ary ny farana ny fotoanantsika androany, misaotra anareo efatra amin'ny rahalahy mianaka nanaiky ny vahiny eto amin'ny fandaharana. Isaorana ihany koa ny anareo any atokantrano any nanaraka anay, isaorana ireo teknisiana mitotona fotsy sy nandrona masaka ka nahatotosany fandaharana. Veloma tompoko.